Ao anatin'ny fanatsarana ny tananan'Antananarivo izay andehanany eo ny fahavonona ny hiara-hiasa amin'ny filohan'ny delegasionina manokana ny tananan'Antananarivo renivohitra kosa ireo sefo fokontany ao anatin'ny fokontany misa 2/100 n'Antananarivo. Ny laza vavonona ny hiara-hiasa PDS vaovao ny sefo fokontany ao anatin'ny fiamina 192. Araka nambaran'ny filohany, raha tiana ny irina Francis Alain, dia zava-dehibe ho azy ireo ny fitondrana fanatsarana amin'ny fitantanana. Voalohany indrindra dia miarahaba ny fanendrena ny PDS vaovao an'Antananarivo renivohitra. Ny andrasanay dia ny fiaraha-miasa aminy ary mba ho tsaratsara koa ny fiaraha-miasa teo aloha. Zay zavatra vita amin'ny fokontany dia niatraratsara atsany. Fa tsisy hiverina mihitsy hoe miaratra fa miatsara. Mahafinaritra ny teniny amin'ilay hoe hiara-hiasa amin'ny fokontany ampiofana. Tena mahafinaritra ny fokontany ndraiky zany ary zay angamba dia tafiny fokontany satria tsy mbola nisy zany fampianarana leadership zay ny teto hatramin'ny tantanan'ny fokontany. Everin'ny fiamina 192 ihany koa fa ilaina ny fijerena akaiky ny momba ny satan'ny feny kommuna Antananarivo renivohitra sy ny momba ny fiahiana amin'ny fokontany. Ny eritseretinay amboarina sy arenina moa dia amin'ny mapds azy izy angamba dia ataoko hoe mbola anatsara sy andisy laza nefa tsara raha misy satan'ny fe manokana ny tananan'Antananarivo sy ny fokontany. Hatramin'izao aloha ny any ny fokontany dia any amin'ny interieur avaona zany ministerian'ny atitany satria zany miasa tsinona dia izy sy ny décentralisation araka mitondrotra dia tsaitsaitra olo mihitsy zay fipetrana. Misy ho fanenjana sy fokontany dia avy any amin'ny préfet de plus zay ny interieur mihitsy no any nefa rehefa misy ny tampon-karama dia any amin'ny décentralisation. Dia zay mihitsy zany ilaina hipetraka tsara mihitsy hoe iza marina ny tena tompona andraikitra ny fokontany. Ny fokontany no anisan'ny rafi-pitondrana akaiky indrindra ny vahoaka ary anisan'ny asan-kinina amin'izy ireo ny fanomezana ireo taratasim-panjakana samihafa, miantoka ihany koa ny fanisam-bahoaka, ny fanadiovana ary ny famahanareo olana ara-piaramonina. Raha ny zava-misy anefa, anisan'ny mbola olana sedrainy sefo fokontany ny tsy fahalavirarian'ny fandraisan'izy ireo ny tampon-karama izay ferana ho 4,000,000 isam-bolana ho an'ny antanan-dehibe ary atsasak'izay ho an'ny sefo fokontany any ambanivohitra.